ankasitrahana hatrany ianao manaraka ny kolfa hitalavitra amin'izao sabotsy alina izao. Amin'ny anio dia iresaka momba ny fako isika, ny fako izay ahodina indray ka tonga akora vaovao azo ampiasaina. Amin'ny fiteny frantsay a dia ny hoe recyclage no ilazana azy. Manana ny toerany lehibe eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana, eo amin'ny sehatra ara-ekonomika ary indrindra ihany koa amin'ny sosialy, izany fanodinana indray ny fako tonga akory azo ampiasaina izany. Firenena misa valo amin'ny fitopolo amin'nyzato, nahitana filoham-pirenena sy filoham-panjakana folo amin'nyzato ary olom-pirenena avy amin'ny fiarahamonina sivily nivondrina ho fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana miisa efajato sy roa arivo no natsapa fa miasimba ny tontolo iainana ka mikorontana ny firindrany natiora. Ho fiarovana amin'ny planeta tany noho izany fahasimban'ny tontolo iainana zany dia ny kando izy ireo ny karoka izay fomba hiarovana azy tany Rio de Janeiro, Brezila ny fahatelo ka hatramin'ny fefatra ambin'ny folo ny volana jona ny taona roa amby sivifolo sivanjato sy arivo. Nanosony fehikevitra miisa fito amby roapolo tamin'izany Madagasikara. Isan'ny zava-dehibe ny songadina tamin'io fikaonandoha io ny lamin'asa andraisana ny taonjato faraky amby roapolo izay nomena anarana hoe agenda 21 na action 21. Anjara andraikitry ny firenena tsirairay nanosony no mametra ny angovo ampiasainy tsy hanimba ny tontolo iainana ary hiditra bebe miandalana, bebe kokoa izany miandalana amin'ny fanodinana ireo fako ao aminy ho tonga akory azo ampiasaina indray recyclage. Ny ravana maina sy ny taratasy izay koramora levina no ankamaroan'ny fakin'Antananarivo nandritry ny taona maro. Saingy ny faraparan'ny taona sivifolo sivanjato sy arivo dia niroborobo fatratra teto amintsika ny fampiasana akora vita amin'ny plastika. Nosoloina akora vita plastika avokoa ny famonosana ireo zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny olona. Vokatra izany ny tombo afolen ny fivavongongon'ny fako plastika. Roa amby roapolo taona teoriana aiza ho aiza manoloana io lamin'asa antsoina hoe agenda 21 io izay manome lanja lehibe ny fanodinana ireo fako ho lasa akora azo ampiasaina indray i Madagasikara. Antananarivo no isan'ireo tanàn-dehibe roapolo nisokajian'ny gazety boky Forbes tamin'ny taona sivy sy roa arivo isan'ireo tanàna maloto indrindra maneran-tany. Efa tafiditra ao amin'ny andavanandro Malagasy ny fisian'ny fako. Misy ankehitriny ny Malagasy manitan-kevitra manoloana ny hamaroan'izany fako izany ka manodina izany ho akora azo ampiasaina indray sy fidiram-bola ary ho isan'ny singa lehibe ho amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy fampandrosoana ara-toekarena. Efa tamin'ny taona dimy amby enimpolo sivanjato sy arivo no niatomboka nanatobinan'ny fako nAntananarivo teny an-dralanitra. Ankehitriny efa voafefy an-dralanitra ka velaran-tany eo amin'ny valo ambin'ny folo hektara eo no misy azy. Hatreto izy irery ny toerana fanatobiana ny fako nAntananarivo. Dimanjato taonina mahery isan'andro ny fako arinao. Olona miisa rasy dimanjato sy telo arivo monina any amin'ny tanàna nahorin'ny Pera Pedro no mpikandra ao an-dralanitra. Ao anatin'io asa io avokoa na hatramin'ny ankizy tsy ampy taona ka hatramin'ny olon-dehibe na vavy io na lahy. Ramatora Jery Landitina Virginie antsoiny maro hoe Madame Tina no isan'ireo komite vehivavy mpanentana mponiny any amin'ny ankamasoa. Fantantsara avokoa ny fomba fanaon'ireo ambara hoe mpikandry eny an-dralanitra. Tsorona va dia sahirana tena sahirana tokoa ianao mihiditra eny an-dralanitra raha tsy mahazo ny hoe tsodranony Madame Tina. Faritra enina izany no ipetrahan' zareo ambany ala ny voalohany dia Ampasika faharoa dia Cité fahatelo Antaninarena fahaefatra Akady efajoro fahadimy Ambovokely fahaenina. Dia misy koa eto manodidina ny fako izany izay faritra izay dia misy koa olona ivelan'ny faritra mamikandra eo izany hoe olona eny Ambatomaro, eny Atsobolo, eny Akatso tonga ety ilay olona mikandra Amoronakona Andranovaky efa lavitra ny fako io izany izay karte izay dia mikandra ety nefa n'ilay olona. Mm-hmm.
tamin'ny 1965 teto ny fanaripako voalohany ozy ny mamako tamin'izany 70 za manko ny kisony natonga ny tenany olona mipetraka teto ny kiso manko a tsy fananambala tamin'izany fa avoaka dia mihinana amin'ny olona mikandra kiritaka ozy zalahy zao fa tamin'izany hoe tsy kiritaka fa zavatra hafa fitenena azy fa zao efa hoe kiritaka dia ny olona maka kiritaka ny kiso mihinana ny hanina hoaniny dia voky ny kiso a dia mody zay tamin'izany a fa tsy nisy an'ity le hoe ambalambala ity ny kiso zay na tonga ny olona betsaka teto fa ny tena mpahita volamena le any amikandra tranay iny le manao lavaka le anaty lavaka izy mitiana hitanao avoaka io le sordira io dia mahazo le kavovoka sordira tranay iny zareo dia iny a sy vana ohatra ao amin'ny zavatra dia mahita volamena zareo a ary aty mako zao mivezy volamena efa eninalina ny grama misy tena mahita rojo complet tompoeratra to zao tsy eritreretinareo hoe teo tony anaovanay tony kavina misy mahita an'ity brasele complet reny rehefa mandeha io manko ny arakarak'izay ny ataony zareo ety sanjila mataony izay fiteny azy hoe sanjila le sanjila le mahita volamena samy miaraka eo tsika ireo a fa ity ramatoty mikitika ohatra hoe volamena iny hitany iny efa ny samy niaraka teo tsika ireo fa tsika tsy mahitamisy tena misy tompoko ao anaty bakiraro ao anaty bakiraro le vola no hitan'le olona vola le dimy arivo ray alina reny fanomiakambana dia misy mahita vola vahiny le amin'ny fakony ambasady reny dia mahita vola ero le olona io moa atao mopera ihany inao atakalo fa tsy makaiza ry rana andro manala ny tonga manary fako andranaanitra ireo fiara lehibe misa zato mahery kely izay efa nirotofa nyireo mpikandra fantany voatonga eny raofina anatsobikiray aloha ny fako av eo entina eny amin'ny toerana anankiray izay atao hoe antoby anavahana ny taolana sarbao tavoangy plastika na ireo akora vita amin'ny plastika ary ireo atao hoe avantage amin'ny alina kosa rehetra ireo mpikandra ny fako sasany anome azavana ankoatra ny jiro mandeva toaratra fametraka eny amin'ny andrina fampiasan'izy ireo ny setroka vokatry ny hafa dia manempotra sy manimba ny fahasalaman'ireo mpikandra ny fofona vokatry ny fako atoby ao andralanitra tsy maintsy aretan'ireo mpikandra ihany koa ny anandro ny atsika ny ranonorana tsy ambara intsony ireo mpikandro ireo nefa no andry ateheran'ireo orinasa mpanota ny fako ho akoro azo ampiasaina indray eto Antananarivo mahalohan'izany rehetra izany misy ihanyny mpiara sosialy manaramaso sy manampy isan'andro ireo mpikandro ireo hiditra misehatra fiarina hafa raha malina azy ireo izany dia efa ao anatin'ny fanangonana andreo olo ireo amin'ny fanatetarahana izay projet de vianzay zao zahay a ankehitriny dia efa ao anatin'ny formation mihitsy moa izany a ny commerce na anao mivarotra dia ny famerenana fanadadiana fanamafisana fanadadiana ny anao fiompiana sy ny fambolena ary ireo asa madinika koa torak'izay sarotsarotra kokoa ny mifandray amin'ireo olo ireo a voalohany aloha izy hoe olona tena miady amin'ny fiainana hoe eo amin'ny fako izy velona faharoa olona tsy nandalam-pianarana daholo ny ankabeazany a fa tenana manoratra tsay a be dabe ny zavatra tsaina dia fahatelo hoe efa dotonny ao le olona sarotra be ny manatsoaka anazy hoe aviry eto aty a fa aty masoa izay zany tena olana efa io a rehefa mifandray aminazy isan'andro eo ianao dia entina tsy moramora izy a dia manaiky any izy ho farany manomboka etsika dia ijery akaiky ny fomba fiatsan'ireo mpikandro ao andralanitra ireo fomba fiasa izay fototry ny fanodinana ny fako ho tonga akora vaovao azo ampiasaina indray
fivelomana toy ny fivelomana rehetra no heveran'ireo mpitiandry ny andriamanitra na Satana. Mihevitra ihany koa izy ireo fa mandray anjara betsaka tokoa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eto Antananarivo renivohitra. Nanomboka tamin'ny anamaraina izay ny teto. Efa teo? Dia amin'ny roa sasany izay ny mody. Milamina tsy araky ny fieritrereta marazina asa ataon'ireo mpitiandry ireo eny andralanitra. Misy ny fandaminana matotra eo amin'ny tompon'andraikitra eny amin'ny akamasoa sy ireo mpiasa eo anivon'ny samba mametraka izany fandaminana izany. Maro ireo fepetra tsy maintsy arahana ao anatin'ny faritra voafefin'andriamanitra. Eo amin'ny resaka asa indrany ny samy va misy andraikitra maromaro zany, misy olona eo amin'ny 7 ampitelopolo ny anahy eto a, dia mizara anankiroa izy ireo, zany hoe manao 24 heures ny ekipa ray, dia manao 24 heures ny ekipa anankiray. Dia ao anatin'ireo ekipa ireo misy ny mandray atsoratra any amin'ny vomitra ny camion a, ny jery chargement sy ny qualité ana fako. Ny fako zany ny tena marina miditra ato a, dia ordure ménagère ihany fa tsisy produit hoe toxique anatra zany any a, tsy afaka miditra tondranandro fa voafetra ny lalàna zany ny isy. Zay amin'ny akapobe zany no fandehany andrana. Dia ny organisation moa zany a, ny ety amin'ny terrassement misy olona manokana mihitsy a, zay hoe police de charge ny filazana azy, zany hoe mandamy mandreo camion reo zany amin'ny hoe tsy hoe ariana fahafahatany fotsiny ilay fako fa alamina tsikelikely, alamina hoe eto ny sasany a mba hahafahana hoe maharitra zany le fanariana zany. Dia amin'ny am'izao hitantsika maso zao moa zany ny bulle tsy mandeha amin'ny atoandro fa amin'ny alina izy ny tena miasa zany. Ny bulle moa zany misy karazany roa ato, izao hitanareo sary eo avy eo a, misy le hoe pied de mouton, io zany sady mitoto zany totoan'le fako no manosika, dia misy indray le bulle miregale manosika fotsiny. Ankoatra amin'ireo fepetra tsy maintsy arahan'ireo, misy ihany koa ny fandaminana eo amin'ny fahatongavan'ny fako sy ny fanilihana azy ireny hitovy tantana tsy hahamora fenon'ny toerana fanatobiana fako, ampiasana fitaovana vaventy ny fanilihana an'ireny fako ireny rehefa avy vitan'ireto mpitiandry ny manavaka ny zavatra ilaina amin'ireo fako ireo. Ny terrassement amin'ny kapobeny ao amin'ny filaminan'ny tomobile sy ny fiasan'ny bulldozer. Ho fiarovana ihany koa ireo mpiandry ao an-dalanitra izay efa nambarantsika fa andro lehibe tokoa amin'ny fanodinana indray ny fako tonga akora azo ampiasaina lay antsoina hoe recyclage amin'ireo fako simika mety ho tafiditra ao an-dalanitra, dia misy mifanaramaso entitra amin'ireo fiaravaventy miditra ny fanatobiana ny fako ao an-dalanitra atao amin'ny avy amin'ny samy va. Ny responsable entrée sortie a, izy zany mandray an'le camion a mivoaka sy miditra sy mibaka alaina. Ny isa tokantrano any no mety homboka ny fanatokotokoana ny fako. Amin'ireo firenena efa mampiasa ny fanodinana indray ny fako tonga akora azo ampiasaina indray, dia dorana na alevina ireo fako mora levina azahoana zezika. Dia avy eo masinina no manao ny fanatsitokotokoana farany amin'ireo fako ahodina ho akora vaovao. Ireo fako ilaina amin'ny fanaovana recyclage dia efa misy ireo mpanangon'izany manokana izay aterina ny vantana any amin'ireo orinasa manodina ireo fako ireo ho tonga akora azo ampiasaina indray. Ny fanodinana indray ny fako ho tonga akora azo ampiasaina indray na ny recyclage dia mampihenana be ny fako mivangongo io zany, manome aina avao ireo fako izay efa iverisika hoe fako izay hoe tsisy azo atao amin'ny intsony, ary indrindra ihany koa azahoana akora vaovao azo ampiasaina indray. Tombontsomary eo amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy toekarena no azo avy amin'ny fanodinana indray ny fako ho tonga akora azo ampiasaina indray. Miaro ny akora fototra tsy ho mora fongana mampihena ny fako miparitaka, mamorona asa, miaro ny tontolo iainana. Isan'ny tombontsoa azo avy amin'ny fiarovana azo amin'izany fanaovana ny fanodinana indray ny fako ho tonga akora azo ampiasaina izay nytanisaina teo izay. Raha ohatra zao hoe ny fanodinana indray ny fatimby ho akora azo ampiasaina dia miaro ny fidrandrahana vivaovao. Raha tsika ohatra ihany koa
ray taona fako plastika ahafahana mitsitsy fitonjato kilao solika mavesatra sy herinaratra efatra ambe folo kilowateur. Mbola nomezana ohatra ihany, baoritra ray taonina odina akora azo ampiasaina indray dia ahafahana mitsitsy roa fangefatra taonina na hazo roa fangefatra taonina zany no voaharo. Ary taratasy ray naodina indray ho akora vaovao azo ampiasaina dia nahafahana ny tsitsy ray litatra na rano roa faingo dimy oaty herinaratra sy azo eo amin'ny dimy ambin'ny folo grama eo. Na mbola tsy niditra lalina amin'ny sehatry ny fanadinana amin'ny fako ho tonga akora azo ampiasaina indray ho azy amin'ny fitondrana malagasy hatreto dia misy ihany ireo orinasa madinika vitsivitsy mitrandraka izany, saingy mbola tena tsy afaka mamevahany ireo nambaro mpikandra sy ny fiariana ara-toekarena tao amintsika izany noho ny tsifisiny todika mpitondrana mazava makasika ity sehatra iray lehibe ity. Ity izao dia ny fatsapana ny vokadratsiny akora vita amin'ny plastika eo amin'ny tontolo iainana izay tsy levona ratsy dimampolo sy roanjato taona mahery araka ny fanambaran'ireo nianatra manokany ity akory ity no nahatonga ireto tanora manam-pahaizana ireto hikaroka ka namorona ity orinasa madinika manodina ny fako plastika ho tonga akora azo ampiasaina indray ity. Fondation Tameva no nanao fananana, no nanaovana ny nisy fananana concours nampanaovina zany a, dia nanao izahay tamin'ny taona folo sy roa arivo ny fananana tamin'izay nanomena ny anarana hoe tosika meva. Dia nahazo ny larana voalohany tamin'izay fotoan'izay izy a, dia izay no nicréena anazy. Dia nampitady commune izy, dia ny commune no Satondefana no nanome toerana anay zany hoe afaka nangataka toerana tamin'ny commune Satondefana dia nomena ity toerana ity. Dia fiaraha-miasan'ny commune zany a sy ny Tameva sy ny association des jeunes ingénieurs réfléchissants. Efatra amby roapolo kilao ny plastika dia mifasika telo tabastapany zany hoe eo amin'ny roa amby dimampolo kilao eo. Zay zany no matera premièra ana ho afaka ambara fa zany hoe misy dimy amby sivifolo isan-jato ny matera zany zay zavatra notononiko izay fa misy dimy isan-jato aho mba secret manokana, secret manokana. Tipave ity zany a dia vita amin'ny plastika miaro ny tontolo iainana izy ity satria ny zavatra rehetra ampiasaina aminy dia resaka fako plastika na ny andora anazy ary dia resaka taimbakona zany hoe efa hazo fako hazo avy eny amin'ny masinina no andora anazy mba ialana amin'ilay hoe manimba ala manoko tay. Zavatra efa tena zavatra tsy ilain'ny olona any an-tokantrano sy ilain'ny olona any amin'ny orinasa le tain-javatra zany raha fitazay ny ilazana azy tain-javatra zay nanaova anazy ka dia manentana ny olona tsy hanarinary plastika fotsiny eny amin'ny arabe rehetra satria tombontsoa hoan'ny Madagasikara manontolo eo an'nytontolo iainana eto Madagasikara zany a ny antony anaovana an'ity zavatra ity. Jereo anie fa hita mazava amin'ny lavaka ataon'ireo olona mpanao zezipako ny porofo manambara fa tsy levona vetivety ny akora plastika. Manana ny toerany lehibe amin'ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny fampiasana zezipako izay zezika feny tokoa amin'ny fambolena ny legioma sy ny voninkazo ny zavatra maro samihafa. Adina amin'ny angady izy zany dia avovovina dia asorona ny sase tsy fanariana fako tsy makana azy asorona sase dia asorona vatovato vato tavoangy dia avy eo izy tomme amin'izay
Dia mety hoe maharitra filomena reo mahazo ray daba ohatra. Ireny arakaraky ny tananao e. Rehefa kinyakiny any tananao dia nenao anao mahazo dimy kitapo tsoma, folo kitapo tsoma ohatr'izay. Tsy maka mihitsy io ambolen'olona le petsay be ireny, le be fotony be ireny. Dia ambolena inona konko izy ity. Saramaso le laisoa betsaka izany zavatra lain'olona karaoty ataony amin'ny daholo. Teratany sinoa no fantatra fa tena mpanangona ny fatim-by eto Madagasikara hatr'izay. Araka ny fantatra dia aondrany any sinona ireo fatim-by ireo ka hodina ho tonga akora hafa indray. Tamba jotra iray matanjaka tokoa ity mpividy ireo fatim-by eto Madagasikara ity. Maro amin'izany aza moa dia hoe vy mbola mipetraka ho fototra afitrasa toy ny arifanina mitetezana takela-by voalaza fa novidin'izy ireo. Volabe tokoa ny vidin'ny vy a eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ka tsy atao mahagaga ity tambajotra iray ity. Ny vy fotsy izay isan'ny nosokajian'ireo mpikandra ho avantazy dia ireo mpanao asa tanana malagasy ny tena mampiasa azy. Ataon'ireo mpanao asa tanana ho fiarakodia madinika sy fandravahana trano madinika ireo vy fotsy ireo. Ny vahiny no mazana lina sy mividy azy ireny. Ny vahiny izany no tena lina amin'ity ilay zavatra ity satria ilay boaty ireny izany any andrareo ariana fotsiny. Dia rehefa nefa izy eto amintsika vita zavatra ohatra n'izao dia izay ny mampaliana anazy. Efa isan'ny mahavelom-bola amin'izao fotoana ny nahenoan'ireo solombavam-bahoaka ny taky ny anaovana lalàna andrarana fampiasan'ny akora plastika amin'ny andavanandro malagasy. Eno izany ary nitakian'izy ireo nandritra ny fianan'ireo solombavam-bahoaka tamin'ny sony indostria doktera Jules Etienne Roland ny alarobia 28 volana jona teny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza nandritra ny fianana ity ministry ny indostria ity tamin'ireo solombavam-bahoaka ireo. Mandatako zahay ary fianakaviana ity misy firenena any Afrika manao lalàna izy ety mahazo miditra ao amin'ny taniny ny sachet plastika. Ny indostria eto amintsika izao manao lista ny indostria ianao dia misy indostria mpanao sachet plastika ary mampalahelo mihitsy satria tena fahavarotsika tsetsina daholo ny rano reo rehetra rehefa maira ny Antananarivo mahafantatra fa ohatra ny betoarme mihitsy a mifotaka miaraka amin'ny sachet plastika ka raha ohatra tika ka mbola tianana tany tsara dia tsy ampatanany fotsiny lazay fa ny any amin'ny tuniaro ny raketa rehetrarehetra dia tsirona raketa dia feno sachet plastika daholo ary raha mandeha eto Antananarivo ianao dia fil elektrika feno sachet plastika daholo ka masaitsikare mihitsy ny tananatsika tsitatozy matsara ny Madagasikara ary nefa mitohy foana ilay izy ka mba mangataka monsieur le premier ministre mangataka tanandro mba manao velao lalàna tsy mahazo miditra tsony ny sachet plastika eto amintsika. Mampahafantarina anao fa tsy neto Antananarivo ihany eto Madagasikara no ahitan'ireo orinasa madinika manodin'ireo fako tonga akora azo ampiasaina indray. Fa ahitan'izany ny amoramanga sy mahajanga. Ny tontolo iainana no lova lehibe indrindra azontsika tolotra ny taranaka. 20 taona lasa ho itsika no efa natsapa ny fahasimban'ny planeta tany ny maro. Fiankevitra miisa 70 no niarahana anao sinoa tamin'izany ho fiarovana an'ity planeta tany ity. Nasongadina manokana tamin'izany ny momba ny fandrindrana sy fitantanana ankapobeny fako. Ny eto amintsika aloha dia mbola hitantsika teo ireny fa miandalana ihany ny fanatototsana izany.
na dia fa tsinjo azy fa misy ireo seampiariana vitsivitsy manodina ny fako akora eto mambokatra indray. Asa manarivo ny vavao no azy foronina. Seampiariana maro no iroborobo ka nome aina avao ny toekarem-pirenena. Raha ohatra ka misy ny politika mazava apetrakitsika, mipiasika ity fanodinana ny fako ho tonga akora vaovao indray ity. Finiavana miaro politika mazava no atotosa izany. Amaranana ny fandarana alaliana anio, tsy ireo fako ihany no manimba ny tontolo iainana. Fa jereo ne ity e? Inona fa nisy zavatra azo nosaintsainina sy noeritreretina tao anatin'ny fiarahantsika tamin'ity fandarana alaliana ity. 25 minitra moa ny fetra iarahantsika ao anatin'izany fandarana alaliana izany. Ny tenako no mametraka ny mandrapitafa amin'izao alina izao fa ny fandarana alaliana kosa dia manome fotoananao amin'ny herinanio toy izao amin'ny sivy ora latsaka fefany. Mandrapitafa tompoko.